Dia faly miaraba antsika any an-tokantrano indray ato anatin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara isika amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Miroso hiatrany ny raharaha politika somary ny hazakazaka izy tato anatin'ny farany herinandro iny ka dia hifantoka be dia be amin'izay lafiny politika izay ny fantarana manokantsika ho an'ity androany ity na izany ady izany ara izy any ny resaka toekarena sy sosiana izay tsy afaka misaraka moa amin'izay tontolo politika izay satria dia mahakasika ny fiainam-bahoaka mivantana izay fa intsika amin'ity ho androany ity ary ndre mitsara Tarzan, izy dia statisticien, demografa ary mpikambana ihany koa eo anivon'ny antoko arema tsindriko tsara mpikambana eo anivon'ny antoko arema miaraba anao tompoko miaraba anao njaka monsieur njaka dia miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy omaly moa tsika vao nanao ny fetiny ireny zany dia miaraba ihany koa ireo reny malagasy rehetra ny zava-misy moa efa fantatsika amin'izao fotoana izao rehefa misy ny fahantrana dia anisany tena victime zany hoe reny any an-tokantrano zany satria izy no akaiky indrindra ny zanaka sy eo amin'ny fikarakarana ny tokantrano ka aoka hivavaka tsika hivavaka amin'andriamanitra mba amin'ny fotoana manaraka na tsy ho androany fa rehefa ho avy moa ny élection manaraka dia mba azo président mba matahotra an'andriamanitra dia hitondrantsika amin'ny lalan'ny fahamarinana dia mba handroso amin'izay Madagasikara dia ny anarako moa ndre mitsara tarjan araka ny ndresana teo tsy porte parole ny arema fa en tant que membre ny arema moa mazava ho azy dia ny fijery moa mitovy ihany dia ny akoatran'izay moa misy ny resaka politika zany amin'ny akapobeany fa tsy afaka amin'ny resaka politika ny resaka sosialim-bahoaka sy ny ara-toekarena ary izay indrindra no anisany raha mahatsikaritsika ny anisany nampatonga ny frustration zany teo amin'ny olona dia hitantsika moa fa nisy disadisa amin'ny zao fotoana izay disadisa ara-politika fa tsy afaka ihany koa miala amin'ny fiainana andavanandro sy ny ekonomia sy ny sosialy dia ny lohahevitra zany maromaro zany ny lohahevitra eto fa ngamba moa meko anao ny fitenenana angamba ny tena marina zany a zay misy hidirantsika taolo ny politika sy ny sosialy sy ny tokarena satria ny politika any ampanao politika fa ny fiatraika ny dizadiza politika any amin'ny vahoaka moa zany a dia ny lafiny sosialy sy ny toekarena ny fantaniko voalohany angamba araka nambarako teo a ny azakazaka zany hoe ny voatra nisy ivoarany teo amin'ny resaka politika ny zava-nitranga tamin'ny afaran'ny herinandro teo tsy fantatsika moa hoe ivoatra ho aiza moa zany a le fiatraika ny fanapa-kevitra zay navoaka ny teo anivon'ny HEC iny satria dia mizarazara be ihany ny ataontsika ny fandikana fomba fijery avy any amin'ireo a mpanao politika sy ny vondrona politika taorian' iny zavatra nitranga iny a ho anao ahoana fomba andikana niny fanapa-kevitry ny fitsarana fomba ny lalam-pandrenana iny mety tena tondra fisokafana tokoa ary lala ny voana amin'ny krizy ve sa ohatra ny ayay ny vahoaka zay mpanara-bavao politika izay miresaka amin'ny mpanao gazety na maneho hevitra amin'ny alalan'ny aina aman-jery ny amin'ny hoe rindrina ihany a iny fanapa-kevitra iny izany hoe olana anankiray a ny vahana namoahana olana anankiray a hovahana indray ny zava-misy angamba dia aleoaloha averina ny zava-nitranga tao alohany ny code elektoraly iny rehefa ve tsika mbola andeha lavidavitra kokoa satria ny zava-nisy anie tsy hoe androany ihany zany no na hoe voaingana zany nisiny zany fefa nisy taloha fa ny zavatra tsapatsika aloha ny aingana indrindra angamba dia tamin'ny code elektoraly dia tamin'ny code elektoraly efa nisy fanambarana nataony société civile efa nanao hevitra ny mpanao politika hoe tsy mety io code elektoraly io ndresahana tamin'izany fotoana zany ary nateteto tamin'ny TV plus ary tany atamatavy nisy resaka makasika ny code elektoraly zay imbonana amin'ny parti politika satria nisy parti politika maromaro tao anatin'izany dia nisy hevitra zay ombonana ihany koa efa nyresahany ny société civile sy ny autre parti politika zany dia le hevitra tao anatiny dia hoe io code elektoraly io angea tsy manaraka lalam-pandroenany io code elektoraly io angea misy ataontsika hoe aya ao anatiny le ataontsika hoe fa tsy hoe aya fotsiny ary fa tena fanilihana le code elektoraly dia io code elektoraly io anya be deaibe zany mety hoe ataontsika hoe zavatra mety atongavana marchandage ao anatin'io code elektoraly io dia iny moa le code elektoraly nolaniana
tsy nisy tsy nasipany vana na dia nisy ary fanitsina natao tao amin'ny assemblée nationale dia rehefa avy eo amin'izay anao tatitra ilay député dia avy ilay miaramila nalefa izany ilay miaramila c'est le président le chef suprême des armées anjarany izany izy no nandefa miaramila moa tamin'izany fotoana izany satria izy ny sefo aloha tsy afaka izy ao anatin'izany dia nisy raha mandrika dia re amin'ny 13 mai dia avy amin'izay tsika amin'ny situation misy izao dia rehefa tonga ilay situation dia napetraka ny ataontsika hoe ny déchéance ny président de la république ka raha ny fangatahana déchéance dia tsy izao tsy tamin'ny teo ihany le haute cour le tsy fananganana le haute cour de justice fefa nisy ange tamin'ny 2015 heritaona taoriana ny petrahany izany hoe mety azo natao ihany koa nge ny nanao an'izany tao anatin'ny fotoana zay tokony nangatana dia rehefa tsy vita zay dia napetraka ireo ihany ndray koa ny déchéance dia iny moa iny ngamba ataontsika hoe raha fotsy be homambomanga iny kindana sisiky ny tenany ka raha ohatra ka miteniny ary amin'ny 13 mai hoe mela inao iny anjarany any amin'ny 13 mai dia zay nandrehatra ny hafo no mamono azy fa ny zava-misy fotsiny zavatra fantatrantsika dia zao hoe ny nisy a décision ny haute cour constitutionnelle ny zavatra tena hoe fotsiny tandremana monsieur Njaka dia zany décision ny haute cour constitutionnelle zany a dia didim-pitsarana zany tsy azo lalovina amin'ny resaka politika tsy azo lalovina ohatrany hoe administration io a tsy azo lalovina amin'ny resaka politika dia rehefa ohatra ka didim-pitsarana ilay izy a dia mazava azy tsy maintsy ampiarina zany la article manahirana ao anatin'io nge dia le hoe resaka hoe accord politika hoe raha misy ny accord politika dia mazava ho azy a tsy mijanona ilay izy ka zany tsy mila soratana ao anatin'ny lalàna zany a tasity zany ny accord politika supranational rehefa mipetraka ny accord politika mazava ho azy mijanona ho azy iny amin'izay fotoana izay fa samy manana ny anjaraandraikiny ny tsirairay ny anjaraandraikitry ny ACC dia gardien de la constitution ny anjaraandraikitry ny mpanao politika dia ny manao ny politika ny teknisianna manao ny resaka teknika ka rehefa mamoaka izy zany ny résultat dia raisintsika ho raisintsika le didy zay navoakany tsika tsy resaka ny accord politika fa rehefa misy zany dia anjara ny mpanao politika no fandinika amin'ny accord politika dia le didina navoakany zany dia le fananganana ny PM zany hoe de consensus ary araka ny ataontsika hoe répartition des sièges amin'ny assemblée dia sur la base ny article 54 eny zay nge ka zay nge ny voalazan'ny constitution tsy article 54 ange misy article 72 koa nge ny mandat impératif de député zay tsy voahaja fa tsy maintsy ajaina satria zay a ny antsoina hoe constitution dia io amin'ny zao fotoany zao azadiny fa ny mahasamy hafa kely ty didy ty a ty tsy mitovy amin'la tamin'ny pacte de responsabilité a fa mipetrapetraka la didy raha mahatsikaritra ianao hatramin'ny calendrier misy daty aby eo a nametrahana an'la izy satria efa hitandreo manko la fay tamin'izany fotoanandro hoe apetraka la pacte de responsabilité dia tsy arahana akory la izy rehefa av eo fa tia napetrany hoe ao anatin'ny 7 jours mila nomination ny PM de consensus miaraka amin'ny fandrafana ny gouvernement didim-pitsarana mila arahana aloha arahana ny didim-pitsarana zay aloha no azo atao aloha amin'ny zao fotoana izao ny accord politika mbola mety izy fa rehefa misy ny accord politika zay indray a efa zavatra hafa ataontsika hoe anivelany ihany zay amin'izay fotoana izay dia mety io didy io mety ataontsika hoe mety misy tsy faly misy faly fa azadiny fa ny tombontsoam-pirenena tombontsoa ambonin'ny firenena zay no tadiavintsika c'est l'intérêt supérieur de la nation dia amin'raha amin'ny olana nge eto amintsika efa fantatra inona ny olana inona moa mampatonga la resaka amina resaka corruption io ange corruption tsy misy naiza naiza fa izao hoe l'exemple vient d'en haut zay foana zany la zavatra tokony apetraka ary la mampatonga la corruption le culture de sanction le culture le tsy fahatahorana le sanction dia zay mampatonga la corruption ka inona koa mampatonga la tsy fahatahorana la sanction dia satria misy ny fisiny ny tsy maty manota rehefa tsaiko ambonimbony toerana ianao za zao exemple ray zao antsika i Claudine izy rery ange no tafiditra ary dia aiza ny sasany le lohandohany a miaraka amin'izay zany aiza dia rehefa tsisy zany zay zavatra ray mazava ho azy zany izy rery zany no any nanjary ohatra ny tsy fantatra tsony ny suite mitanila ve tsy mitanila ve fa rehefa tsy hita rehefa tsy hita ny olona manko raha vao mahita hoe ah reto a
nisy tratra alohan-dohany a dia mazava ho azy ange tsy maintsy mipirina ho azy samymba mahatsiary ihany hoe a io a fivelomana sy ny retrarehetra ka raha ohatra ianao ka sahirana amin'izany dia sy ho sahirana tokoa surtout amin'izao andro manahirana zao dia mba amin'izay fotoan'izay a mba le action zany amin'izay fotoan'izay sy zavatra ataonao zany a na tsy tena hoe manara ataontsika hoe mila manomboka zany ianao mianatra manaraka lalàna azadiny fa zay ny teniny DGMB any koa tamin'ny farany hoe ny resaka surtout ny resaka marché publika moa tena no resahny tao a tena voankasika be dia be amin'izany zavatra zany dia mbola misy osy izy a ny fampianarana tokony atao a dia amin'ny lafindray koa nge le lalàna antsika koa nge mila amboarina koa tsy ny constitution ihany a fa misy refondation tokony atao fa rehefa aveo tsika miverina amin'izay amin'n'izay zavatra zay fa raha le décision-ny haute cour amiko aloha ny décision-ny haute cour constitutionnel zany dia arahana ary tsy maintsy arahana eto zany tamin'izay fotoan'izay mety tsy nieno ohatra zany fa izao raha mitodika amin'ny président de la république folo erratsonary mampiana aleo arahana ny décision ny haute cour fa azadiny fa misy maso ngeza be de be iry amin'ny 13 mairie a mijery anao miaraka amin'ireo député telo amin'ny 70 anaraka an'io zavatra io ka raha sanatria ity zavatra ity indray tsy ho voaaraka indray a dia asa zay manjo dia miteny hoe aa fa raha ohatra indray koa mahita koa politika dia mbola hafa koa izay situation zay fa amin'ny fotoana hitenenana zao zany décision zao dia fanarahana ny di ataontsika hoe didi ny haute cour constitutionnel ngamba na ny ataontsika hoe na ny ary amin'ny ilany ary nge na ny mpomba ny fitondrana ary nge milaza hoe arao io didy io dia mamila manaraka an'izay zany dia entretemps moa zany tsika androany zany tsika iresatresaka any kasika inona moa ny ao anatin'io didy io zany iaka zay ndrasa mahatonga anao manontany ny olona zany rehefa mahita didy satria ianao milaza hoe didy a dia ny fantatry olona aloha dia hoe tsy maintsy ajaina ve le izy a dia raha tsy voaza le izy a ohatra misy 5 ao a resaka décret famoana décret izy a izay a amin'ile hoe constatation ny solitaina avy any amin'ny ko ny antenimieram-pirenena ny sena ary ny HCCDDED dia misy an'ilay 7 avy amin'ny tosika nefa nyendrena ny prime ministre amin'io fotoana io raha ohatra hoe misy tsy voaja moa zany le daty sa tena tsy maintsy voaja ny isan'ny tomponantoka ahoana mety ho fanoizana ny fampiarana ny article manaraka sy mitohy ny rehetrarehetra tsy hatra amin'ny 15 zay hoany no mahafa kely an'ity didy anankiray ity zany par rapport amin'ny ataontsika hoe pacte de responsabilité malalaka be fa ity tena nyteneniny hoe rehefa tsy voaja le izy dia misy tribunal compétent ahafahana mametraka recours ho avy indray manko ho avy indray le fitoriana zany zay ngeny lazaina ia hoe misy a tribunal séan misy anina zany a mamiandraikitra an'izay zavatra hoe tsy voaja ilay zavatra navoakanareo tamin'ny anina dia iza no mandray iza no hoany mety misy ihany koa tsy fantatro reglement lamiable tsy fantatro aloha zay zavatra any fefaefa voateny ato zany zay lefa ohatra ka tsy voaja le situation zany fa izao ny zavatra resahanao koa nge misy any amin'la resaka hoe élection anticipé zany hoe raha misy zany élection anticipé sy ny karazany a eny ho an'ny seni moa zany efa miazakazaka izy hoe azonay atao manao élection anticipé dia raha ohatra zany ka manao élection anticipé dia démissionne zany le président de la république raha milatsaka raha ohatra izy moa zany tsy milatsaka bon tsy midémissionne izy zany a fa dia mipetraka eo ihany fa mazava ho azy moa symbolika zany a zay no itenena anazy amin'izay fotoan'izay satria efa napetraka ao ihany koa hoe tsy afaka manovy izy na le PM na le gouvernement tsy afaka manao sauf en cas de défaillance manifeste zay moa le resahna ka zany mbola débat be zany fitsarana daholo koa mametraka an'izany hoe défaillance manifeste zany ka ny zava-misy fotsiny dia zao hoe ny fanontaniana nge dia zao hoe fa maninona koa moa misy fiatraikany io any amin'ny resaka androm-panjakana ny seni a any France zao fahafantarako azy a tsy misy tarazo zay natao tety afrika io seni io zany amin'izay fotoan'izay fa inona moa no tsy maintsy ametrahana la seni itsika nge efa ametraka gouvernement d'union e rehefa ohatra ka nataontsika hoe gouvernement de consensus zany hoe zany tokony efa gouvernement crédible zany no anao an'la resaka fifidiana ka rehefa gouvernement crédible tokony conséquence an'izay ministre ny intérieur
crédible ihany koa zay no anona dia averina amin'ny intérieur ampiasaintsika ny manam-pahaizana antsika manana administrateur civil sy ny karazana itsika anao an'izany seni zany ho aroso indray le ataontsika hoe daty ny élection zay zany le teneny seni ohatrinona indray ny vola mbola ilaina amin'izany fandrofandro akoatran'izay ataontsika hoe fandaniana nefany a itya ministèra ny intérieur efa fatany fa efa misy élection tokony atao a dikan'izay a izy koa efa mba manamanana eny any ny intérieur ny isak efa manany zany ny organisationny efa misy ao aminy zany isaky ny faritra sy ny rehetrarehetra ka aminay de zao rehefa zany de zao hoe ny tena important amintsika aloha de alaina ihany koa le base de données ilaintsika de ilaina le base de données satria za zao raha naheno de hoe ay misy triplan misy quadriplan de hoe logiciel manadio azy azadino fa ny logiciel tompoko de ny olona zay no mikirakira azy misy manam-pahaizana ilaina ary ananantsika zany informaticien eto Madagasikara tsika manana ny mahay ny statisticien ny demografy ny autre ny administrateur civil ilaina amin'ny resaka zany élection zany rehefa azo le base de données manana andreo moyen reo tsika ampiasaina zany mifanampy amin'ny ministère ny intérieur inge tsy vita irery mifanampiana ny resaka teknika ny intérieur manana mpifantatra ny lalàna sy ny fitsipika misy olona efa nanao fa ato koa mety azo ampiana ihany koa amin'ireo teknisien zay tokony hitondra n'le ifanampy zany ifamometanana anaovana n'le resaka élection ka za amiko manokana raha ny fahitako azy zany rehefa ohatra ka manana gouvernement de ataontsika hoe crédible tsika de aleo zany a iverina amin'ny ministère ny intérieur ny resaka élection sy ny organisation ny élection fa fiandrianam-pireneny io ary effectivement mba miverina amintsika ihany koa nyny hoe ma ataontsika hoe malagasy atsika hoe itsika no mikarakara azy ie kara izy le misoratra le fahazahoako azy a eo am'le mijereny le hoe élection anticipé mialohan'ny fotoana miampy an'ilay hoe omena amin'ny ministère ny atitany zay sosokevitra ao tsy mbola vamorona donné vavao anao dingana vavao ve ny eo anivo ny intérieur ny ministère ny atitany raha ohatra ka averina any aminy karakarana élection nefa etsekila nationi efa milaza fa manana any ataontsika ny hoe efa vonona so de izay kosa le izy afaka mifanampy foana nge mifanampy foana amin'ny asa zay tokony atao tsy hoe dingana vaovao zany fa io a efa asa fanao ny intérieur zany a de izy io koa hoe maikamaika koa hoe aloha tsy afangarotsika zany a ny vitesse sy ny précipitation hoe misy situation ray tya de aroso le élection tsy izay nge no tena hoe vaholana hoe satria fa ny tsika nge ny soy atsika de anao élection élection crédible zany hoe nino moa ny tena hoe crédibilité any élection de olona ifidy ifidy araka ny safidiny tsy olona hovidy a fa tena hoe ifidy le olona ary tsy sanatria zany koa hoe kisarisarina fifidianana natao a fa tena fifidianana zay manaraka ny safidim-bahoaka maro zay no ilaintsika eto a Madagasikara zay no isiny ataontsika hoe isiny fitoniana rehefa av eo fa azadiny koa fa mbola misy zavatra koa tsy maintsy apetraka zany entretemps zay ny resaka réconciliation nationale ary miteny angeny eo amin'ny zay ngeny didi-pitsarana nge raha ohatra moyen permettre moyen financier moyen technique mipermettre nefa tsika mbola miresaka hoe aa mbola tsy fantatra nge zay zao zany triplan sy quadriplan de hoe logiciel fotsiny a de anona de ary nany ataontsika hoe ny instaty ange zao vao anao ny dénombrement de rehefa après ny dénombrement ny instaty zay vao fantatra marina hoe firy ny isan'ny malagasy eraha Madagasikara isorana be diaibe moa zay initiativa zay a ary ilaintsika zay ilaintsika zay dénombrement zay a na ho amin'ny ty élection ty satria zareo ny instaty zany mba amomoka ihany koa izy zany ataontsika hoe karazana afaka mamea antsika izy pyramide de zaze kely isaky ny région isaky ny distrika isaky ny any mba hahafatapatarantsika ohatraohatran'izao zany ny isan'ny olona marina tena hoe tanora marina dikan'izay après an'io a mety hitantsika nge hoe le 10 million ve ho tiany hotratrarina ve tena izay marina zay marina ve nefa na ataontsika hoe tsy tratra raha le izy de amiko zany tsy ny fahamehana hoe marina fa misy fahamehana fa misy zavatra tsy maintsy ho jerena de anisan'ny zavatra jerena anankiray koa ny atao hoe ny réconciliation nationale ny zava-misy a de ny tanjona antsika koa zany akoatran'izay
de tsy hiverena n'ilay krizy siklika. Hoe isaky ny ana misy krizy foana, nandeha ny 2002 nisy ny krizy, talohan'izay 91 eny efa nisy problème. 2008 de eo koa koa ny problème tamin'ny kany ataontsika hoe raha amin'ny ravalomanana sy any iny zany de ho avy ndray izy ty. Mba tsy hivery hiverimberena n'izay zavatra zay intsony de tsy maintsy mipetraka ihany ny resaka réconciliation nationale. Ary zadino tsika zany ao anatin'izany réconciliation nationale zany misy mécanisme be dehibe aloha mipetraka ao anatin'izany. Tsy hoe akory hoe ataontsika hoe andeha atao CFM de fidina le membre de io ny président de io le ana de tsy izay ihany fa ao anatin'izany arange satria zadino fa tao anatin'izany misy olona ravafananana, misy olona ataontsika hoe very, nisy olona maty, nisy olona inona, de mbola misy koa zao ty farany ty teto misy anona. Donc mbola mizany olona zany zavatra rehetrarehetra zany, misy fanadiadiana, misy mécanisme mipetraka. Ary matetika ary rehefa manao an'io resaka réconciliation nationale io de misy hatramin'izany hoe ataontsika hoe impunité provisoire zany, fa tsy hoe akory le olona hidinika réconciliation nationale eto a de ny tribunal rehefa mamoaka didy ho anazy. Zay anisany de mila fotoana kely zany anaovana ny resaka réconciliation nationale. Ka itsika amina resaka élection tsy azo ananina mihitsy hoe précipité satria misy an'zaozay fa io en fonction an'ny moyen sy en fonction ihany zay nefa nyteneny hoe moyen financier humain fa ihany koa en fonction ihany koa zay ahitantsika filaminana zay ngeno tanjony ny resaka ataontsika hoe stabilité zany afana satria tsy possible ny anaovana élection raha ohatra ao anatin'ny fotoana ny instabilité. On ne gère pas une société par un décret. Hoe avy ny décret de manoratra décret anao hoe tsy mahazo manao nysosasao fa zay no élection. Tsy izay fa raha ohatra ka izay no ataontsika hoe nahavaaolana tsy nisy ny krizy teto Madagasikara satria samy nanany tanjany daholy ny président fa mifandimby tamin'izany fotoana izany fa tsisy nahaleo a ny ataontsika hoe rehefa niteny ny vahoaka hoe aha tsy mila an'io zay tsy nisy nahaleo an'izay. Ary io rehefa vahoaka dia azo atao hoe vahoaka mety itentsika hoe aha tsy ampy 10 000 tsy ampy 11 000 20 000 fa ny azadiny dia zao hoe vahoaka reo ary misy mpitarika ao anatin'ireo ary mbola tamin'ity indray mitoraka ty ary nampiny syndicat koa ary zay mbola zavatra hafa koa zay satria ny raharaha any amin'ny ministera zany na mandeha ary mandeha eo ihany fa rehefa misy fotoana le izy satria ilainao daholo ange ny olona rehetra matoa napetraka ny anina dia ilaina izy amin'ny famokarana ao anatiny zany ka rehefa anina dia karazany mandeha ila ihany mikitringa ihany le administration. Fa raha hiteny ianao hoe a mandeha ny fampandrosoana sy anina voalohany aloha ny administration tsy maintsy mandeha rehefa ohatra ka mpandeha fampandrosoana fa akoatran'io ange ny fitoniana koa ilainy ny resaka fitoniana satria amin'ny resaka investissement iny rehefa ohatra ka tsy misy ny fitoniana ahoana moa fomba investissenao ary le vahoaka koa mba tia s'investir mba misy koa nge mba tia hanao varotra sy ny karaza fa noho ny rehefa tsisy ny stabilité ka manjaka ny insécurité dia mazava ho azy matahotra ianao satria afo zany ano anao resaka commerce ndray zay dia isy olona ndray andeha nafika na ohatran'izany. Donc ilaina ny fitoniana rehefa ohatra ka andeha ampandroso ny fiaraha-mitantana tsy mitovy. Ataontsika hoe matetika manko misy comparaison foana tamin'ny tetezamita tamin'ny ataontsika hoe ny gouvernement satria tia fa voafidy tsy mitovy zany tompoko hafa ny objectif ao anatin'ny tetezamita ampetrahana ny ataontsika hoe reo androm-panjakana isan-karazany itia gouvernement ataontsika hoe voafidy de rehefa voafidy ianao a de mazava ho azy manao ny drafika tsy maintsy manana ny politika fampandrosoana de efa misy moa eo a ny PND fa ny PND rehefa avy eo resantsika hoe inona moa ny anona fa matotsika inge tonga amin'izao situation zao mipetraka foana le bilan positif e négatif e ia anatiko antanianao ianao milaza hoe PND le gouvernement anatiny ohatrany hoe exception ihany tsika zany zao a azo ampiaran'zay ve a PND o zy ianao hoe misy PND azo ampiarana ve zay amin'izao zany zao satria ianao milaza efa misy drafitra raha ny tena izy manko tokony misy zany ohatrany hoe programme anasa satria hitondrantsika amin'ny élection io a atramin'ny fahazahoana filoham-pirenena vaovao amin'izay izy raha ohatra io fafafantarana an'io ahoana ny mety inona zany le ho ataondry zareo e rehefa hoe gouvernement de consensus zay foana koa zany mila jerevantsika hoe rehefa miresaka gouvernement de consensus dia tsy politika ihany no resahana fa
le gouvernement de consensus zany tsy maintsy manana karazana plan kely intérimaire à défaut d'un nouveau texte ou une fitaine l'on se réfère à l'ancienne nefa l'ancien nefa ny zavatra mitranga dia inona amin'ny PND ny PND nge zavatra voalohany eo nge resaka gouvernance ka zay ara no ataontsika hoe tsika amin'ny resaka corruption sinkaraza na ny DGMP anko laza ny resaka corruption ary en plus ao anatina gouvernance zany dia iny ny instauré l'autorité de l'état zany hoe le fahefampanjakana iny ange le culture de sanction zay tsy iny zany tsy mipetraka zareo tsara fa any amin'ny faratapony any amin'ny alina dia efa mipetraka ny olona manarak'izay miresaka croissance inclusive inclusive zany tokony profite zany ny daholo be équitable misy équitabilité inona moa no zava-misy amin'izao fotoana zao za tena mahita le tanora le tanora nge be dia be ny tsy anasy raha mitentsika hoe ny taux de chômage nge ataontsika hoe ambany amin'ny akapobeny tsy azo anaovana politika ozytsika fa sous emploi no iny zany no ataontsika hoe indicateur ampiasaina fa ny taux de chômage ny tanora tompoko a ambony plus de deux chiffres donc tokony nanaovana politika tokony nisy programma anasa zany makasika ny resaka asan'ny tanora aiza zay zavatra zay zay nge dia efa olana nge zay mandringa nge zay mandringa zay zavatra ay a ary zany zavatra any tsy maintsy le gouvernement d'union nationale tsy na ataontsika hoe consensus zany moa tena anarany a tsy maintsy me mijery an'izany zavatra zany manarak'izay a le resaka sosialy mbahoaka zay mampikaikaika ny vary efa fantatsika amin'ny vidimbary eo moa miteny hoe aloatra loatra mangory sinkarazana miakatra amin'ny vokabary fa io ange resaka lalàna nytolotra sy ny tady matotsika manafatra dia dikan'izay zany mbola tsy ampy ny vokatra dia tsy maintsy hijerena foana zany entre ny afarana sy ny vokarina dia amin'ny fandrindrana an'izay a zay no afahana maîtrise ataontsika hoe ny loi sur ny resaka marché zany satria io nge loi de l'offre de la demande zay no mitranga amin'io zavatra io dia eo ihany koa ny débouché ny lalana ampitanan'le marchandise fa raha tsy zany dia collecteur mandeha any a dia mamokatra le tatsaha dia le collecteur zany a no iny zany tena mpanan-karena be fa le tatsaha rehefa av eo lasa mivarotra amin'ny vidimora zany zavatra zany a tsy maintsy hidiniana fa hoe tsika zany zao ao anatin'ny ataontsika hoe amin'ny fiandrasana amin'ny ataontsika hoe stratégie manaraka dia tokony anana ihany zany a plan intérimaira kely ka ny plan intérimaira tompoko a zay tenenina zay a ao anatin'le gouvernement de consensus tsy maintsy miresaka hoe inona ny plan fa ny zavatra nke efa misy fatatsika ihany efa nyresantsika ny resaka insécurité io insécurité io a tsy maintsy vahina ary farany zay ainga satria rehefa tsy vaintsika io voaintsika io zany nataontsika tsy hitadiavantsika solution zany dia le dahalo me mahery me matanjaka aiza rehefa av eo na tsika rehefa av eo zany mety hoe hitady acquisitionna arme lourde ave anina rehefa av eo nge hitady solution zay fa pendant an'ilay transition inona le solution ny resaka ataontsika hoe vary satria ambony be ny vidiny vary mety tsy afaka hiandry an'izany any le olona le stratégie vaovao hoe asa zay stratégie eo fa io nge a amin'ny plan intérimaire azy zany a dia le généralité le andro any le minimum social zany mila apetraka aloha tsy haiko zay hitondrana azy eo na varomora anina fa io moa zay gouvernement eo no mahafantatra hoe inona fa orientation fotsiny zany ho any atsika hoe tsika efa miresaka se sécurité a tsika efa miresaka ny ataontsika hoe ny vidiny vary a tsika koa efa mba miresaka ihany ny resaka fahasalamana ny resaka ataontsika hoe fanafody amin'ny akapobeany a dia ao ihany koa ny resaka éducation hiditra misy fotoana hiditra mpianatra sy ny karaza mba tokony hotsonjovina ihany le kidy scolaire sy ny retrarehetra donc zany le gouvernement de consensus zay ipetraka eo zany dia manana adidy ihany koa dia ametraka zany a ny ataontsika hoe mba plan intérimaire dia amin'izao fotoana izao moa misy zao ny ataontsika hoe dénombrement recensement zay hitatsika iny a ahafahana mahazo donné zany mataontsika hoe baseline situation mba ohatran'izao ilaina iny a ilaina iny satria au moins zany fahatarana hoe tiny situation de départ atsika aiza ho aiza atsika zao dia mba anaovana suivi a an'le minimum social zay pendant le ataontsika hoe le fotoana zany raha misy moa rectification suivi régulier zany an'ilay plan zay mety ho atao zany karazana plan intérimaire nge zany plan intérimaire de développement any madagasikara zany fa io moa samy manana anara am'izao moa ko efa samy manana ny style misy anglais misy français misy malagasy
de ihany koa mitsika koa manana ihany koa manapaizany zay foana le zay foana nge le izy hoe rehefa manao zavatra tsika eo ny resaka politika fa le manapahaizana koa il faut responsabilise efa mahatsapy ireo a manomboko zao efa raha mahatsikaritra zao tsika ny administrateur civil efa mitaky ry zareo hoe a zay mila zavatra technicien any en tant que administrateur civil mahatsapa zany izy fa misy ny responsabilité des intellectuels mila omena andraikitra ireo mila omena andraikitra ireo amin'ny fanatanterahana n'izany hoe rehefa misy plan intérimaire sy ny karazana misy débat zao re amin'ny ataontsika hoe amin'ny resaka constitution antsika inona monina mpatonga la constitution tsy navondrona koa nge reo mbola mila omena andraikitra koa ireo une bonne fois pour tout hoe misy ny ataontsika hoe consultation sy ny karazana fa misy olona manam-pahaizana manoratra an'izany mila tsona lay juriste micondo manoratra ohatran'izany constitution any amerikana ray ihany hatramin'izao a tsy ihanina fa dia manova fotsiny izy manao amendement satria nisy zany tao manapahaizana marobe nanao an'la constitution ka rehefa vita ny ataontsika hoe consultation populaire sy ny karazana sisy zavatra natao tao tsy haiko asizy inona ny anarany dia la constitution amin'izay fotoan'izay a dia nataondreo a nyfandinika atao reo dia iny zany no constitution tena nydiniana tsara hoe fanaraka amin'ny réalité amin'ny pays ve inona no zavatra inona ny piège juridique ao anatin'la constitution dia io mahombony anazy azo alaina tahaka ny tsara afaka tahaka ary tsy mahamenatra zany raha ohatra ka hoe izay no hita fa ary le izy hoe fomba fanao akory fa tsy hoe ny an'olona nao laintsika dia kopiana azo lazaina satria misy aniny fanapa-kevitry ny RCC iny a ataontsika hoe misy ny sonybavahoaka mpanao fitondrana misy mpanohana ny reo sonybavahoaka telo amin'ny fitopolo azo lazaina hoe misy resy tsy resy ve tamin'iny fanapa-kevitry ny RCC iny za aloha tsy teny hoe misy resy misy tsy resy satria zao na le solombavam-bahoaka tery akilana nge dia ohatrany hoe manaiky any amin'la décision ny RCC donc na ny ry akilany a na ny aty amin'n'ilany a la décision ny RCC nge iny moa ny décision ny RCC dia mazava ho azy fahitako azy a iny aloha zany no arahana itsika nge ataontsika hoe isany lese marina raha satria mitaky an'la filoham-pirenena ny no mitakina mitakina ny aty amin'ny kianjany telo amby folo me solombavahoaka telo amby fitopolo dia nyvoaka ny fanapa-kevitry ny RCC dia tsy voaresaka mihitsy zany a ny filoham-pirenena fa ny gouvernementa no notsoahana zay azo razaina ve zany hoe resy satria fitsarana la namoaka la tiny a fitsarana misy resy sy maresy a zany ngamba tsy teny hoe resy maresy le amin'ny 13 mai fa zao a le valy le didim-pitsarana zany dia mamaly amin'ny apahany ihany amin'ny fangatahana zay nataony tery amin'ny 13 mai zay zany no azo hoe amin'ny apahany zany hoe amin'ny apahany zany a amin'ny lafindray zany a hoe mazava ho azy a le gouvernement iny a nanao an'la lalàna nge tsy naomby la lalàna tokony midémissionna izy ny ato amin'ny ataontsika hoe président de la république iny zay ny tenentsika teo nge iny anjarany iny anjarany ny ao amin'ny 13 mai miteny hoe miala izy dia anjarany mamonony afo ny ze ao zany sy mifanaraka amin'ny ny any amin'ny 13 mai anjara mihitsy satria izy ihany nge efa nitenenina nge le lalàna marina fa varia amin'ny gouvernement le izy efa nitenenina ary le lalàna raha nge rehefa av eo mbola mipromulgena ihany rehefa ohatra ka mivoaka le izy a dia av eo nasiana fanitsiana kely dia mipromulgena ihany le lalàna rehefa av eo dia amin'izay fotoan'izay a za tsy io ataontsika hoe raha ny any amin'ny 13 mai reo aloha tsy mbola mahatsiaro ataontsika hoe lezereo raha ohatra ka la décision ny raisiny ataontsika hoe RCC ary izy manohy ny hetsika dia io le maso nge be dehibe io a ary mijery hoe ataovy ary a ity le didim-pitsarana dia za miteny hoe raha iza zany fahitako azy a pour contre carré zany raha ohatra hoe anina ngamba dia mifanarahana anty décision ny hautecourt constitutionnel tia zay no afahana mety hoe mitady vaaolana dia miditra amin'ny fifampiresahana ka ny farany nge rehefa av eo e rehefa any amin'ny farany ihany a tsy maintsy fifampiresahana zay zany no ataontsika hoe décision farany ka raha ifampiresaka ianao iteny hoe za mandresy za resy a dia ataontsika hoe discours de sorsoro e mieux zay zany no ataontsika hoe zavatra hitranga zany amin'izay fotoan'izay fa raha nyfangatahana ta nataon'ny 13 mai nge légitime nge ny fangatahana ny déséance
satria tsy fanangalana notre courtejustice bon voalaza nge zany ary constate le izy hoe tsy nanangana notre courtejustice fa le izy rarandray ny décision ny ACC de mety mieritreritra hoe a décision mitady izy zany hoe inona aloha le fitoniana sy ny karazana zay hoa le tenenina foana hoe tandremana fa i décision ataontsika hoe ididy io a tsy azo lalovina amina resaka politika fa mety hitondra korotana raha ohatra ka zay ny zavatra mitranga raha ohatra ka lalovinao de décision na voakany a fa nalefany a ary amin'ny gouvernement de za nga mba de hiteny hoe inona moa zany ny hoe lozika ao anatiny zayndrindrazayloika raha hoe hafa no anangatahana dia hafa no mivoaka nefa ny antony angatahana an'ilay déchéance ny filoham-pirenena nambaran'ireo solombavaka tena fitopolo any dia hoe tsy fanangana ny haute cour de justice izay a ny filoham-pirenena no nomeny ny lalam-pandrenana zay andraikitra zay fa tsy ny gouvernement eny e mba anatsotra azy ngambany a dia resantsika hoe misy décision politika zany ao ambadika la décision zay navoaka ny ACC hoe satria mahita izy zany hoe ah ty zavatra tya eo mihitsy angele izy mahita izy hoe ah misy crise cyclique miverina foana eto Madagasikara de amin'izao fotoana nefany a ataontsika hoe apetraka le déchéance a miala zany ozy raha le décision zany a effectivement zay satria constate le izy a ataontsika hoe miala izy a en tant que tel de nefany a ny androm-panjakana mbola tsy mipetraka izy ary no ametraka n'la androm-panjakana ohatra io satria ao nge mazava ho azy nge tsy maintsy misy olona ihany ao anao raha le hitako ato nge manao sonia nge izy aloha manao sonia izy manao sonia izy 7 jours de avyeo 7 jours de 26 juin de raha milatsaka izy a ka ataontsika hoe milatsaka izy zany rehefa aveo a ka anticipé la élection de mametraka démission izy zany am'izay fotoana zay rehefa tsy milatsaka raha tsy milatsaka izy de mbola mialoalo eo izy fa le fiafarany de zao tsy maintsy accord politika no etraikany satria ndraha le raha le fipetraka le gouvernement de ataontsika hoe gouvernement de consensus ankea tena hoe rehefa mipetraka zany gouvernement de tsy azo ovany io ka sarotra be zany raha ohatra ao ka ohatra ianao entrene anao zany filoa ty le gouvernement de consensus a io rehefa tsy azo ovana na izy ary nge tsy afaky ny tena ibaiko ny amin'ny atsipriany tsy afaka tena ibaiko zany an'le premier ministre eo zay mazava ho azy moa zay koa ny tanjona satria ny tanjona nge le élection le premier ministre zay ikarakara élection ary faharoan'izay iassure neutralité amin'ny resaka administration amin'ny resaka élection zany ary aoka mba ho izay marina aoka zany mba ho izay zay ngamba ny hitako ataontsika hoe sazy indrindra fa raha ohatra ka misy tsy fanarahany ataontsika hoe président any didiny ACC io ho avory zareo rehetsy e ery amin'ny ary io tsy maty a satria ataontsika hoe nampiny syndicat reo zany syndicat zany a efa misy olana hafa koa akoatra ny olana ny olana nge atao amintsika hoa texte zay koa anisan'ny anankiray ny texte de ny applicationany ny texte efa lany andro na constitution io na texte makasika ny resaka asa io texte ny resaka asa nge en général ataontsika hoe à 60% profité any employé raha ny tena marina za zao maka exemple fotsiny misy olona temporaire mandritra ny firy taona folo taona dimy ambi folo taona satria tsy mazava le code de travail rehefa resahana fotsiny hoe 20 heures par semaine no ataontsika 20 heures par mois zany zay no ataontsika hoe temporaire de rahan'olona fotsiny le 20 heures par mois 19 heures de efa tapahany indray anao de mandeha indray manaraka de tapahany ianao de farany mandritra ny folo taona eo anao miasa temporaire foana donc tsy mipetraka zany le zoanao amin'ny mahinao anao donc mila fanamboarana le texte fa en dehors n'izay ny resaka syndicat tompokoa anjaran'ny syndicat no mitaky ny fanenjehana raha misy fanenjehana syndicat zany azo zany enjehana amin'ny lalàna satria misy ny antsoina hoe entrave à la liberté syndicale ary grave be ny conséquencen' zany hoe entrave à la liberté syndicale zany malalaka ireo a afaka maneho hevitra de maneho ny heviny izy a amin'ny syndicat azy a droitny zany ohatr'izay koa nge reo député reo afaka maneho hevitra droitny zany satria izy ange député solombavam-bahoaka nge izy mitondra ny feon'ny vahoaka ko ataonao ao anary fa izay ny asany fa le nandrehatra fotsiny zay ny tsy tokony natao tokony ny alana zany zay
sady de amin'izay fotoana izay mba tsy ohatra an'izao tsika efa lasa ty izy, dia tsika tonga amin'izao fotoana izao izy mangataka ny fialana, miala ratsao izy, donc anjara ny filoham-pirenena no mitady négociation ary eo acteur clé. Raha nisy ny zavatra nataony ataontsika hoe CFM dia ohatra nandingana an'le ataontsika hoe député le reo député 73 député reo acteur clé reo, mazava ho azy sarotra be ao anatina négociation ianao andingana an'izany hoe acteur clé zany. Zay no nampatonga ny io ny ACC io tsy maintsy nijery any inona no ataontsika hoe mba maromarotra iraisany en quelque sorte ange maromarotra iraisana no jereny tao, fa ny ankoatra an'izay fotsiny izy zany tena nametraka ty zany très précis hoe tsy ohatra n'la taloha hoe vaky be fa tena mipetraka hatramin'ny manontany calendrier sy ny karazany hoe hatramin'izao, ary zay nge tena ilay zay koa nge la manque eto amin'ty e manque eto amintsika manque eto amintsika ny fametrahana an'io calendrier io izay a. Dia rehefa miasa zany a dia mandeha tsikelikely tsikelikely fa i misy deadline tokony arahana foana rehefa miasa. Dia zay no itenenantsika hoe io a entre ny ataontsika hoe io député 73 miaraka amin'ny vahoaka zay miaraka aminy azadiny fa misy vahoaka na firy na firy na isan'ireo ary reo olona convaincu marina fa nisy fety tery amin'ny coalition zaho moa tsy tany a tsy fantatro zay fahitany an-tany fa raha ohatra ka ireo a reo tonga eo foana reo isaky ny atsonyreo député 63 reo dia zany ngamba mieritreritra hoe ny fomba raha ohatra ka conseil zany amena dia mivantana any amin'ny président de la république fanarahana nyity ACC ty décision ny ACC ty ty ihany no satria ty nge lalàna ty ihany no ahafahanao miafina hoe a io lalàna hoe tsy miafina fa manaraka ny lalàna dia oka ho arahana amin'izay satria tsy fanaranan-dalàna zay nge no anisan'ny olany hatramin'izay. Dia ty zany a aleo a ampiarina ny lalàna dia le tsy fanaranan-dalàna zay miainga ny ampotiny iny iny amin'izay nge no mietraika amin'nyisany ambaratonga ampy. Dia ny mampametra manontany fotony satria misy daty eo misy lalàna hoe ianao a satria etsekilany zany le hoe mpanao politika fa etsenila koa le vahoaka rehefa nare ohatra zao ny vahoaka hoe fito andro dia apetraka ny prime ministre fa ary amin'ny farany a hoe raha tsy misy ny fanarahana politika ao anatin'ny folo andro zany hoe fito sy folo mety ho vita anatin'ny telo andro ve zany a ny fametrahana ny mpikambany anivon'ny gouvernementa zany satria efa nisany teto amin'ny firenena elaela vao tafapetraka io mambra amin'ny gouvernementa io a na dia teo ary ny prime ministre satria nambarana hoe misy daty dia mahalalàna sy aloha azo eritreritiny tonga dia tanteraka amin'ilay daty fa avy eo mbola misy gouvernementa zay misy maromaritra iraisana ozy anao consensus zany fe tsy mbola hoela be mihoatra nyray volana io ny zava-misy aloha dia zao hoe efa namena aloha la fempotoana fito andro dia ho an'ny prime ministre dia aleo arana la fametrahana n'la fito andro mba tsisy ny olana indray satria rehefa tsy nome la ataontsika hoe pm atao anatin'ny fito andro dia ho avy indray hoe a tsy nome la pm atao anatin'izay fito andro zay. Dia rehefa avy eo a ny akory politika ino a tsy voafaritra ny lalàna ny akory politika marina fa misy hoe dixjour ao anatiny fa izao ny akory politika tompoko a avyantsika supra national amin'ny supra national ahy zany dia rehefa mipetraka ny akory politika dia io a afaka io zany a mitovy leta amin'ny zay constitu ohatra antsika nanao fin de route reny donc zany a reo zany afaka tsisy olana zany fa afaka miara-dalana foana mety hoe nanahirana azy dia le hoe nametrahana azy tao anatin'ny ataontsika hoe décision fa io ange ataontsika hoe tsy tokony napetraka teo fa le izy ange na tsy mipetraka eo ary mazava ho azy rehetra mety izy foana ary tsy maintsy izay foana ange no hoany tsisy mahavaaolana irery zany namananjaka fa ny vaaolana dia tsy maintsy miaraka mamahaolana tsy maintsy mame ny heviny avy ny ataontsika hoe mitondra ny anjara briky ny tsirairay dia ny fitondrana ny anjara briky ny tsirairay zany ile hoe zay mitambatra vato dia zay no mame an'la hery fa zao kosa misy foana ny acteur clé dia ny acteur clé zany izy moa acteur clé azy eo izy au centre fa izy tsy afaka irery fa mba misy koa nge société civile akoatra ny zay syndicat miaraka aminy eo a misy koa ny syndicat fa misy besoin sy ny karazana dia tsy maintsy jerena misy ihany koa ny politika ny force politika zay mijoro a ao anatin'izany tsy maintsy mba mijery ihany amin'ny fametrana tsy hoe partage de siège sanatrian'izany
tsy izay no mipriorize an'ilay izy fa hoe fitadiavana vahaolana. De le fitadiavana vahaolana mety hoe mandeha ho azy ange, mety misy any ange hoe arakaraka le force politika, satria rehefa misy lese ny Nations Unies moa miteny hoe ne lese jamais personne pour compte, zany hoe tsisy avela fa marina tsy maintsy misy avela moa ty manko resaka raharaha politika sika zany raha miteny hoe personne de amin'ny akapobeany zay no resantsika azy. Ny tiako anontaniana koa hoe mikasika an'le fanontaniana faraparany angamba izy tia ny amin'le hoe article 54 le article 54 amin'ny hoe fanendrena ny prime ministre nefany a de tosolombamboaka 70 ohatra ny tsy manaiky miverina ary anatiny lapa ny ona rahafantaran'izay hoe izy moa no sote no atolotra satria ilay article 54 ohatrany hoe vondrona politika ny parlementaire manolotra azy ka raha ohatra tsy mety miverina ny anatin'ny lapa moa zany le solombamboaka 70 zay mbola misy ingeniery amin'ny 50 mey de ahoana moa ny anendrena zany na amatarana zany izy le olona telo a ho atao prime ministre. Misy fomba zany araky ny satria io ne efa lalàna zany efa mi-prévoirana zany ity ange tsy hoe mi-autocourna noratra hoe article 54 de fa io ngea efa tokony narahana tany amin'ny voalohany reo vao tonga voalohany indrindra de narahana ary zay indrindra ny nampatonga ny ataontsika hoe tamin'ny CCI tany vato ny hoe resaka réconciliation nationale satria ny tenenina zany hoe re ny réconciliation nationale tompoko a mila atao satria ny SVM tsy manana député solombavam-bahoaka lany de nyresahana zay zavatra ay a anisany zay zavatra bon tsy nenona moa le zavatra tamin'izay fotoana izay de nandeha le izy nge mandeha any ary to mandeha any mandeha mikatso tapoka patinina zany le situation patinina le masinina de reo ianao hoe amin'ny fampiarana ny article 54 aindreo zany io ange reo nge andraikitra reo nge ao anatin'ny ataontsika hoe assemblée nationale fatany ny adidy sy ny andraikiny itsika zany tsy petraka eo anatrehany ataontsika hoe any député tsy petraka eo amin'ny plasiny fa anjarany zany a de izy no manao ny moyen rehetrarehetra anatanterahana n'izany zavatra zany io nge tsy teny hoe tsy maintsy mingambo tsisy dispositif ange ohatsy hoe tsy maintsy mivorony député de tsy maintsy manao an'izao de non izy ny efa mahafantatra ny ataontsika hoe pitsopitsona manana juriste manana inona zareo anatiny eo de ataony ny pitsopitso ny fanatanterahana an'izany fa ny tiako tsindriana zany a de mbola hiverina ihany amin'ilay réconciliation nationale ary tena ho apetraka izay hoe rehefa manao na manao ara ary iy moa hipartazena amin'ny rehetra iny rehefa manao gouvernement zany a ataontsika hoe de consensus sy ho amitoyana satria ny réconciliation nationale somary lavalava kely ny zany amin'ny mécanisme be dia be fa azo ampiarahana samy atao daholo zany na ny réconciliation nationale na ny gouvernement ny antony de consensus ny antony a tokony anaovana azy a de tsotra hoe rehefa misy le problème 2002 sy ny karazany mba tsy verimberena an'le izy cyclique antsony satria misy raha lazaka misy olona maty be dia be mazava ho azy ary ao anatin'izany koa misy olona very fananana de misy foana zany lonilony nylonolony a de ilonolony iny foana no mitarika de mipetraka ihany a de ataontsika hoe farany mahafitoerana la fitondrana di zany farany mahafitoerana de rehefa av eo a mirava indray la fitondrana rehefa aveo de en retour à zéro de c'est l'économie qui empatisse mazava ho azy de ny vahoaka malagasy a any aminy no mietraika la izy de ny rôlina ny tsirairay zany a tokony hipetraka foana raha ny fipetraky ny zao ange de efa hita zao hoe le militaira zao a efa bon plus ou moins misy neutralité amin'ny akapobeany zany tsy momba ny azy tsy momba ny aroa de hitatsika fa mandeha araka ny olo ana de mba misy décision ny hautecoura efa misy dingana kely zany vita de mba izay foana zany a ny esprit satria nge samy vahoaka daholo na vahoaka na miaramila na polisy na zandarina vahoaka daholo tsika reo samy mitady fitoniana na mpanao politika vahoaka koa samy mitady zay mba mahatsaratsara ny ao an-tokantrano fa samy mitady koa zay mba mahatsaratsara ny Madagasikara satria rehefa tsara Madagasikara fa ny andraikitry ny ataontsika hoe politika dia mametraka amin'ny programanasa mifanandrify araka ny tokony ho izy ary mifanaraka amin'ny ataontsika hoe besoin na ny filana eto amin'ny firenena zany dia mazava ho azy ihona moa mamy an'izay a de ny donnée ny statistique ny recensement zany samy ilaintsika daholo zany zavatra rehetrarehetra zany ary tompona andraikitra atsika rehetra amin'ny fanomezana baovao a anatanterahana an'izany.
Ya, sorana be dabe anao tondra izay fanazavana izay a, izay sady tafiditra amin'ny teknika no politika ihany koa tonga mafa mazava mahakasika izay a hevitra ho izay a izay ihany koa no entina mamarana ny fotoan'ny fandarana manokana ho an'ity andro an'ity izay ampatsahivana antsika moa fa dia Andriamadoho Ndremitsara Tarzan izay statisticien demografe mpikambana eo anivon'ny antoko arema no niaraka tamintsika tamin'ity andro an'ny alina ity. Sorana be dabe anao tompoko. Sotra betsaka misy anjaka dia misotra ihany koa izany antsika rehetra efa niaraba moa teo amin'ny vahoaka malagasy dia mamerina indroa manana ny ampy sy ny fitenenana dia mbola miaraba ihany koa izany dia sady mba mbanao veloma aloha eto amin'ny saina aloha izany fa any amin'ny any anatinatiny andraisany fakahita sy ny sehatry ny hafa entoko dia izay koa nametrahana veloma ao antsika ho an'ny manaraka indray veloma tompoko.